Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana hatrany manoloana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro indray ary amin'ity farafaran'ny herinandro ity. Ao anatin'izay dia misongadina hatrany ny hatsiaka, indrindra fa ny vao maraina amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany iny. Hangatsiaka ihany koa ny hariva manomboka rahampitso, izany hoe ny lakamisy sy ny zoma raha ny marimarina kokoa, somary hisy fidinana misongadina mahakasika ny maripana ambony. Aty amin'ny faritra sisa kosa dia ny masoandro mibaliaka hatrany aloha no tena hibahan-toerana, indrindra moa fa aty amin'iny afovoany andrefan'ny nosy manontolo iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro ary hisy izany ny zavon-tany ny vao maraina aty amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny, izay hampidina ny maripana ambany indrindra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia misy tandrifin-drahona daholo aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka hatraty amin'ny atsimo atsinanana rehetrarehetra iny, raha toa ka saika ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia mbola mitohy hatrany aloha izay orana izay aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy manontolo, fa haka endrika orana miatoato. Aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia somary anjombonjombona izany ny andro an'ny rahampitso hariva raha ny tombantombana, mety harahan'erika izany ny faran'ny takariva. Aty amin'ny faritra sisa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tombantombana mahakasika ny maripana kosa indray dia manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 22 degré Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny vao maraina no mangatsiatsiaka vokatry ny andian-javona, izany hoe ho latsaka tafalatsaka hatramin'ny 4 degré Celsius raha ny tombantombana any Vakinakaratra any. Morontsiraka atsinanana moa manodidididina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré Celsius ny mafana indrindra, mihoatra ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Any amin'ny tendrony avaratra kosa ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso, 34 degré Celsius. Toerantsika ho an'ny tontolo andron'ny zoma izay toetry ny andro izay. Mitoetra hatrany ny tsiokan'ny alizay ho an'ny zoma aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia mety arahana erikerika ny vao maraina sy ny takariva raha toa ka anjombonjombona ny tontolon'ny andro. Ny orana malefaka miatoato dia ho tazana aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo. Tandrifin-drahona miserana ny alina no hitantsika amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky sy ny ilany andrefan'ny Boeny. Masoandro baliaka kosa ny ankoatr'izay. Maripana ho an'ny zoma manodidididina ny 20 ka hatramin'ny 22 hatrany aloha ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mangatsiatsiaka hatrany ny vao maraina aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana ny mafana indrindra dia 27 degré Celsius. Ny morontsiraka andrefana ny mafana indrindra dia mihoatra ny 32 degré Celsius. Any Mahajanga kosa raha manerana ny Nosy no jerena no tena mafana indrindra, 34 degré Celsius. Ambaranantsika izay toetry ny andro izay ary dia ho an'ny sabotsy efa manomboka miverina kely sahady ny fisian'ny andian-javona vao maraina, izany hoe hangatsiatsiaka indray izany ny vao maraina, somary mangatsiatsiaka ihany koa nefa ny tolakandro satria dia mbola mitoetra hatrany ny tsiokan-drivotra avy aty atsimo atsinanana, fa ny andro maina no tena hibahan-toerana ankoatra ny morontsiraky ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana ary aty amin'ny manodidina ny Tolagnaro aty izay ahitana orana malefaka. Ankoatra izay izany, baliaka ny masoandro. Maripana ho an'ny sabotsy manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré Celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. 5 degré Celsius ny tombatombana ho an'ny vao maraina raha ho an'ny Vakinankaratra, manodidina ny 28 mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana mety toetry ny andro dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.